Izay ny mahakasika ny gazety Soa, fa ho an'ny gazety Mahery kosa indray, ny gazetin'ny lehilahy moderina, dia hivoaka ao amin'ny rahampitso ny laharana vaovao, ny laharana faha 390 araka izany no aroso amintsika mpamaky amin'izay rahampitso izay. Isan'ny lohateny goavana araka izao ahitantsika azy amin'ny sary izao dia ny mahakasika ny Champions League, milalao fanafody ihany koa ny vazaha, maratra i Messi. Ao anatin'ny Rugby Top 8 kosa dia miahy ihany 3FB sy ny IRC Mahamasina ao amin'ny kianjaben'i Mahamasina. Mety ho lasa kianja synthétique izany kianja izany. Ao anatin'ny gazety Mahery ao amin'ny rahampitso no ahitana ny lahatsoratra mahakasika izay lalao Ballon d'Or 2012, tapakila fandraisana anjara. Amin'ny pejy fahavalo no ahitana an'izay. Champions League ihany, fantaro ireo ekipa 16 tafakatra ao anatin'izay lalao izay. Ankoatra izay, misy ihany koa ny lahatsoratra natokana ho an'ny olon-dehibe, ny fiara ika farany dia ho voaboasina ao anatin'izany gazety hivoaka ao amin'ny rahampitso izany. Araka izany ary dia aza adino ny manjifa ny laharana faha 390 ity gazety Mahery sy gazetin'ny lehilahy moderina ity.